Indraimbava eo amin'ny vaovaon'ny fahasalamana. Hanomboka amin'ny volana jona izao ny fanitarana sy fanamboarana etsy amin'ny hopitalinjazakely etsy Tsaralalàna. Mitentina hatrany amin'ny telo miliara ariary eo ho eo ny teti-bidin'ny fanamboarana eo anivon'ity hopitaly ity. Mitentina telo miliara ariary ny tetibola entina hanamboarana sy hanitarana ny pavillon quatre etsy amin'ny Hôpital des Enfants Tsaralalàna. Amin'ny volana jona ho avy izao no tena hanomboka ny asa rehetra, raha ny fanazavana no entin'i Danil Ismael, izay anisan'ny tompon'andraikitra ao anatin'ny fikambanana izay mamolavola sy manatanteraka ity fanamboarana sy fanitarana ity. Miantso ireo malala-tanana sy orinasa vonona hanampy azy ireo ny fikambanana izay manatanteraka ity fanamboarana ity. Mangataka amin'ny rehetra zany zay amin'izay olona mana manala-tanana mba hanampy anay amin'ity hôpital ny hôpital zaza-tsika ity a, satria important ho antsika ny fahasalaman-jaza eto amin'ny toerantsika ary projet unique izy ka ze olona tena te hanome tena hanampy anay a dia arahaba soa na arahaba tsara ary tsisy limite an'ilay zavatra io, tsisy limite nomeko anareo numéro de compte le vola io azo atsato azo apetraka ao misy commissaire au compte zay hanao ny hanao ny vérification satria ny olona moa zany miteny foana hoe raha manome vola ve zay de manahoana ny suite an'io a. Fotodrafitrasa goavana moa no anisan'ny ajoro etsy Tsaralalàna io. Ezahana hanana fandriana 200 any ho any ny hopitalinjazakely io. Sady raha miasa miaraka amin'ny fanjakana sady misy koa manana organisme na hôpital tsika izay namantsika any La Réunion an, izay efa atsy ho atsy efa efa niresaka aminay fa nahazo mail koa ny tenako fa hanampy antsika amin'ny resaka matériel amin'ilay hôpital io fa ny efa misy kosa tsy maintsy ny fanjakana koa tsy maintsy manampy amin'ny resaka spécialisation na resaka chirurgie infantile misy zany matériel tsy maintsy ho ampian'ny fanjakana amin'ny zavatra io. Efa misokatra izany ny kaonty any amin'ny banky ahafahana mandrotsaka izay foy raha vola ary koa afaka mandray fanampiana hafa ry zareo mba hanatanterahany ity tetikasa ity. Anisan'ny ho anisan'ny arifomba indrindra raha ho an'ny eto Madagasikara moa ity hopitaly ity raha ny fanazavana noentin'i Danil Ismael hatrany.